Nao e! Ino koa raha any Nepaly agny zao, amy firenena Nepaly agny zao? Ino koa raha ataon'olo amy firenena Nepaly agny malaza amizao ao ino raha ataondreo? Mba olo tsy mahitsy reo! Tena olo tsy misaina mihitsy no zao vahoakin'i Nepaly zao ao! Hum! Tena tsy misaina aloha reo, tena tsy misaina mihitsiny. Ino raha nataondreo zany ino? Aleo ampianarintsika malagasy reo laha fa misy raha manao an'io. Jerenareo soa anaovanay malagasy anazy ry vahoakin'i Nepal e. Jereo tsara anaovanay malagasy, ampianarinay nareo fa nareo tsy mahay raha, nareo tena manaotao fahatany tsy mahay raha. Aleo ampianarinay malagasy nareo. Jereo tsara ampianarinay nareo vahoakin'i Nepal. Raiky. Roa. Telo. Efatra. Oh! Mm. Ah, lalao! Zay ataonareo ao e! Oh! Zay ataonareo refa. Ah, ah, misy chocage zao anie amin'ny amin'ny raha roa zalahy amin'ny sabotsy. Misy chocage amin'ny amin'ny taxi be agny. Tsy ho agny tsika amin'ny sabotsy va? Ah. Eh, ah, amin'ny lahady koa ohatra, amin'ny zoma koa ohatra misy amin'le glacé ao. Mety tsy haiko hi artiste ao zay. Ah. Ao mba ampiompio ndraiky lamba ty. Oh. Ah, zay ataonareo ao mpanao politika fa tsy. Hop. Zay ny fanaovanay gasy azy, nareo tsy mahitsy nareo, tsy nahitsy. Oh, nefa raiky, roa, telo, efatra. Oh! Abosoa taty ah! Zaho ny fanaovanay gasy azy zao. Tsy manahaka anareo Nepaly ao. Ao ze ataonareo ao ry mpanao politika.